Nitondra ny fanehoan-keviny mahakasika ireo raharaha mafapana eto amin'ny firenena moa ny tale jeneralin'ny Samifin, ny mahakasika indrindra ny fakana an-keriny ny kidnapping sy ny asa fampihorohoroana ny antsointsika hoe terrorisme no nanompanany ny fanehoan-keviny ato anatin'ity fanadihadiana ity. Zany hoe raha miresaka famitsim-bola aloha, mazava ho azy zany fa raha misy volana aloha ho vidin'ny takalonaina dia vola maloto zany. Dikan'izany zany dia misy famitsim-bola ao anatiny, dia tokony ho enjehana eo anatrehan'ny lalàna zany. Fa saingy eo amin'ny fifandraisan'ny hoe kidnapping sy ny terrorisme angamba no somary misy fanavahana kely, satria le resaka fampihorohoroana mantsy somary miainga amina fifanarahana iraisam-pirenena. Zany hoe rehefa jerena zany le izy dia tafiditra ao anatin'ilay antsoina hoe criminalité transnationale organisée, zany hoe lay heloka bevava mivoaka ny firenena, ka ao anatin'izay zany tsy de misy itoviazany tanteraka amin'ny kidnapping, satria kidnapping zany raha atao amin'ny fiteny araky ny lalàna ny hoe tafiditra ao anatin'ny droit commun, fa ny terrorisme zany aty amin'ny criminalité transnationale organisée ny tena misy azy. Dikan'izany lay fandikana ny fampihorohoroana zany dia misy ifandraisany amin'ny heloka mivoaka n'le firenena ny tena andikana azy. Zany hoe tokony misy zany fifandraisana olona avy any ivelan'ny firenena, zay no tena azo hitondrana ny fampihorohoroana. Ary ao anatin'ny fampihorohoroana zany mazàna koa le izy misy fitakiana politika asehon'ireo mpampihorohoro. Amin'izao fotoana izao moa zany eny anivon'ny primature dia mametraka n'ilay rafitra zay andrindra ny politika pirenena mikasika ny ady atao amin'ny fampihorohoroana isika, dia efa ao anatin'ny miasa tanteraka zany ny vaomieram-pirenena ametraka an'io rafitra io am'izao, satria efa tafapetraka koa ny didim-panjakana zay fampiharana an'io lalàna io. Ary tsy ho ela moa zany dia ho tonga eto amintsika ny solontenan'ny Firenena Mikambana mba hamerenana indray an'i Madagasikara eo anivon'ny ny ady atao amin'ny fampihorohoroana ao anatin'ny fiarahana amin'ny fiombonambe iraisam-pirenena.